be tsunzu anavuta firenena firenena vanuna de Madagasikara. Araka ny fantaneniko dia ny ampela mijoro raha manokatra ny poketrany dia tsy maintsy mahita vola izy a iaina ny akohonany sy ny fady aman-janany maninona moa izy ny tsy maintsy mahita vola raha nataontsika ny fiofanana teo momba ny fiompiana dia ny rahantsika nahita ny vokatra fa nahazo akoho tena nazahoany fototra asa mahavelona reo ampela mijoro reo zany hoe ilay akoho kely no zaraina dia lasa kolokoloana ka nazahoana akoho be ny velomana andeha hidirantsika indray ny fampiofanana eo amin'ny fanaovana fiompiana trondro fanaovana fiompiana trondro zany hoe zahay zany dia maka mpampiofanana mihitsy ho an'ireo vehivavy ampela mijoro reo amin'ny sehatra isan-karazany dia mandeha ny fampiofanana mandeha fampiofanana ary dia mandray a an'izany a ireo mpiofana dia anomboka indray a iompy trondro ny ampela ny ainga tamin'ny fampiofanana ny masinina nampidinina eo amin'ny fanaovana ny paty isan-karazany dia niditra amin'ny fampiofanana ny fiompiana biby toy ny akoho sy ny sisa zao miditra indray amin'ny fifikarakarana ny dobotrondro ary fiompiana trondro dia hiditra indray rehefa avy eo a amin'ny sehatra fambolena rehefa vita reo fiofanana rehetrareo a dia efa samy mandray ny asany a ka amin'ny akapobeny daholo zany a ny olona tsirairay avy ny trondro dia tsy hoe hompiompiana fotsiny hoe manalazana trondro a dia andeha latsako ao anaty dobo dia zay tsy zay ley izy fa mba hahafahany manaraka ny zavatra ara-dalàna tsara dia maka an'le mpampiofana ho azahay ary reo mpampiofana ireo a mampiofana n'ilay olona zay ampela mijoro dia ireo trondro vokatra avany dia amidy ary azadio fa mahavelona zany fahaveloman' zany satria mividy trondro anankiray fotsiny dia efa ohatrinona dia toy izay ny akapobeany fa andehange ojeryantsika mifanazavan'ireo mpanao fampiofanana andreo ampela reo a eo amin'izany hoe fiompiana ny trondro rehefa ny trondro anao a ny zavatra voalohany tokony atao a dia safidianana ny toerana azo iompiana trondro ahoana daholo moa zany a ny fomba safidiananao an'izay toerana izay dia voalohany aloha rehefa mipitrondro tsika dia tsy ao anatina rano zany hoe misy loarano do misy loarano amin'ny akapobe ny akamaroany mpimpitrondro tsika dia miompitrondro ao anatina dobo misy loarano dia ny hafanana zany a ao anatina fiompiana trondro a dia misy zava-dehibe satria ny hafanana itrondro ompitsika io a miompitiana mpiantsika na miompikapa dia ny hafanany rano no anaovany a ny aktivité na hoe ireo a etsika rehetrarehetra zay ataony raha anatody a ny karpa na tilampiao dia mila hafanana izy dia arakaraka ilay karazana asandrano zany o raha ohatra zao hoe karpa resantsika rehefa manomboka miakatra valony folo degré celsius a ny hafanandrano dia manatody a ny karpa ny karpa zany a dia indre mandeha isataona eo izy ny manatody a dia zany hoe ny hafanandrano rehefa mangatsika loatra koa irano io a dia tsy misakafo ny trondro ireny ranombary reny a dia azo avadika ihany koa dobotrondro fa tsy ny tanimbary rehetra zany no azo avadika dobotrondro a satria masamy hafa ny dobotrondro sy ny tanimbary ia ny mampiavaka anazy a ny tanimbary aloha dia ny tanimbary zany a dia eo amin'ny roapolo centimètre eo ny avina rano atao anatina tanimbary ny tahalaka ny talaka na tanimbary dia zara raha azo andianana ny tongotra anankiray dia aleo a mividy amin'ilay kapy fale bebe raha ohatra ianao zany ka natavotrondro fa manjary lany andro ianao satria ela ny fitombona trondro a
manomboka eo amin'ny lezile voafoy mandrapatonga de 20 grammes fa rehefa aorina le 20 grammes tombo zany tonga dia aiderabe mihitsy ny fitondrony dia mitombo a tsy zavatra manila ao anatiny iny le nazavaina nazavainao maly hoe ny karpa ohatra dia le hoe manatody amina amin'ny rafirafin-javatra iny zay le anaovana an'le kakabon iny ao rehefa voakitikitika an'iny ny fivile le trondro a dia mamoaka an'le atodiny izy ao ka raha misimisy zavatra ao anatin'iny ao a ao anatin'ny dombonao ao dia nao ataosika hoe re trondro mbola tsy tokony tanatody dia mety manatoto azy ao tsy tsara zany ihany koa tsy tsara koa hoe eo volevilena zavatra hazo be madidina an'le dombo satria manalikalaka anazy eo iny nefa le izy a masoandro ilay amin'izao fiofanana natao teto amin'ity toeran'ity izao dia faly indrindra zahay mankasitraka voalohany indrindra n'andriamanitra zay nahary na tsana n'izao zavatra natao androany izao manaraka izany koa dia misaotra anareo zay nampita andry ny fiofanana mba hahafahanay mampitombony mba inday ny fitadiavanay dia manaraka izany koa dia misaotra indrindra ny PDG ny tiny izay tompony andraikitra voalohany a nananana n'izao zavatra iainanay rehetrarehetra izao eo koa dia efa tezaina ilay vehivavy hoe ny trondro vavy mba tsy alaina rehefa ivokatra ilay trondro fa maninona tsy ampitombo an'ilay taranak'ilay trondro dia tsy alaina ilay trondro vavy fa ny trondro lahy no amidy dia mety teny ianao hoe ah dia mampimeko madame PDG fa tsy izay ilay izy fa fantarina mihitsiny hoe raha azo novelona zany le trondro rehefa alaina anaty tombo moa izy zany efa misy mafaka anazy a dia jerena ao amin'nykibony zany hoe ty zao le trondro a dia jerena fa atao amin'nykibony ambany ato raha nylavaka telono eto dia vavy zay le trondro raha nylavaka telono eto a vavy zay le trondro dia fahafantarana ny vavy faharoa koa dia zao raha somary pitsirina ilay kibony dia mamoaka loko mavokely somary tamotamo ny ranokely nyvoaka eo amin'ny kibony vavy ko izy zay dia ahoana indray nefa tarantsika mitrondro lahy ny trondro lahy dia azo alaina zany satria be dehibe mitrondro lahy a dia azo alaina mitrondro lahy ka ato amin'ny kibony ambany ato ihany nyjerena ty zany zao le trondro dia ato amin'ny kibony ambany ato raha nylavaka roa ny ato amin'ny kibony ambany ato dia lazay le trondro laza ilay trondro ary raha mpitsirina kely ny kibony dia ka mamoaka rano fotsifotsi kely dia lah ihany ko izay ilay trondro zany rehetrehetra zany akoatra ny fanofanana aminazy ny fombafomba rehetra tokony arahana azahonan'izany trondro zany dia atao avokoa araka nefa tanjony efa apetraky ny Ampela Mijoro dia hoe raha voaina ny poketra dia misy vola vidin'ny heripo anao zany aho a afaka ikolokoloana ny akonana afaka amelomana ny akonana hohanina hotafihina ho saram-pianaranaka izy sinsisa manarakaraka an'izay rehefa samy manana ny asany avy a ny olona tsirairay avy dia miditra indray ao amin'ny varotra efa nandamina an'izany zay efa nandamina ny azahoana ny tsena ekaran'ireo vokatra zay vitan'ny ampelareo ary ity ny azadino a fa raha nanao ny fanamainana ny ena ny voankazo nyretrarehetra tsy avy atrano ireo dia ho alefanay any amin'ny tsena fa mbola ho andraman'le filoa isaky ny fokontany misy filoa manko isaky ny fokontany fahazadiana dia iny filoa isaky ny fokontany iny a maka ny tsiho n'la zavatra aloha vao ahiditra
any chain. Rosan some manapakifto, what so sarakukun tirun, what so met kukuti, what say champeni, sira, sinsis, mbaka fees and laymanakas, ntanzone pelam zurde, afaka mina na taur, ni malakasia, sarayaf, ansarangamises, te. Afaka mihinana madio tsara ny fanomanana, mety tsara ny fikolokoloana, dia hoanina ny zavatra efa vita. Izany hoe amidy dia hoanin'ny olona. Tratra tsara ny tanjona fa tsy misy ampela ka hoe anokatra amin'ny poketrany ka itomany fa tsisy vola amidy sakafon'ny ankizy, tsisy vola andoavana ny saram-pianaran'ny ankizy, tsisy vola anaovana ny filana rehetra ao anatin'ny tokantrano, ny vary, ny loka, hoanin'ny ankizy sy ny sisa. Manambola ny ampela satria atao izay sy ny asa idonan'ny fiainany tsirairay. Ampela mijoro, ampela.